Manolotra ny araba toko klasy toko vavy tonga so indray to amin'ny fandarana manokana ny fahitalavitra record amin'ny ala ity ankasatra antsika rehetra izay misafidy ny télévision record ty mahazatra dia manambahiny indray ny fandarantsika amin'ity anio ity dia Ramatoa Sara Rabearso izay natolotry ny antoko PLD larana fahasivy miarabanao tompoko tonga so indray eto amin'ny fandarana manokana ny fahitalavitra record. Ya mirabanao dia miraba ny ekipa teknika rehetra dia mirabantsika mpanaraka an'ity fandaran'ity. Efa nisy moa ny fotoana izay nandalovan'ny vahintsika teto amin'ny plateau ny télévision record fa isehatra amina aloha-hevitra iray mankabiry ny resadresaka izay fanaovanay mianadaranmianaka amin'izao ala izao. Anisan'ny aloha-hevitra izay safidiana ao anatin'ity adihevitra ity tompoko dia ny hoe fifidiana tsy misy korontana ao anatin'ny fitoninana afaka azavaina hoe endrikendrika tahaka nahoana no afaka amaritana an'izay hoe fifidiana tsy misy crise zay. Ny amaritana azy dia hoe rahantsika manaiky ny vokatra zay aloha mba tsy hoe fifidianana hitarika voka-pifidianana mamboly crise zay zany tena zava-dehibe amin'ny maha hoe fifidianana anazy ary ao anatin'izay vahaolana ray lehibe tsy ampy ny hoe fandiniana azy ankehitriny na nome tovi-zotrony ny andron'iny fa ny tena tokony hibahana ny saina koa dia ny hoe ny voka-pifidianana sy ilay hanekenan'izay ary zay no androsinay vahaolana amin'ny sehatra rehetra dinihana dinyzao fa tsy efa tonga ny olana vao iroso amin'izay. Raha somary rahantsika sy zoina ankaiky ny zotra-pifidiana nomboka ny fiomahana efa amin'izao ankatoko ny fampielezan-kevitra izao ampiantoka an'izay hoe fifidiana tsisy korontana lavitry ny crise ve raha ny processus électoral izay mitranga aloha hatreto. Ny lafatra tsy misy ato an-tany fa ny ezaka dia apetraka ary ny tenako manokana zay kandidaty dia mametraka an'izay ho an'ny tenako mametraka an'izay ho an'ny antoko ary mametraka koa ny anjara andraikitry ny tompona andraikitra rehetra ao anatin'izay ny gouvernement, ao anatin'izay ny HCC, ny CENI, ao anatin'izay ny fiarahamonim-pirenena, ao anatin'izay ny tafika. Heverina fa ary ny antoko rehetra dia tokony hitaiza ny malagasy rehetra ao anatin'izay. Ny fandraisana andraikitra dia ametrahanay fanamarinana foana isaky ny ambaratonga mpiaina ny firenena. Fifidianana antsika zao misy adidy maromaro tao anatin'izay fa tsy voanio. Ny fitaizanao an'ilay vahoaka nandritry ny fotoana rehetra 5 taona izay tokony hoe niomana amin'izany hoe famondrana fahefana anatin'ny fifidianana. Zay aloha fitaizana iray vao tena tokony natao ary nanao ny sasany. Ny sasany tonga dia mametraka hoe tsy ilaina ilay fifidianana. Zay tsy miroso mihitsy ny amin'izany satria ny fomba fangalana fahefana dia na manao korotana tsika dia misy fomba vaovao indray zany ametrahana ny hoe assemblée constituante sy ny etsetra izay efa niainana na tsika manao référendum dia hoe safidianao ve ity sa ity na tsika miditra amina fifidianana fa mbola tsy nahita aloha hoe firenena anankiray dia nomena fahefana fotsiny ohatran'izao ny mpitondra azy. Zay no mahatena hoe saripady sy sarobidy ny atao hoe fifidianana ary maha libéral démocrate anay dia voataiza ao anatin'izay ny ao amin'ny antoko. Ny lafiny anankiray koa dia ny hoe tsy vitany hoe miteny ianao hoe mandray andraikitra fa misy sosokevitra tokony hoentina amin'ny ambaratonga ary misy fanatsarana tokony ho hita taratra vokatra ilay sosokevitra. Zay everiko fa na olona mianatra na ny ataoko hoe tsy ampy solaitra dia samy mahatsapa hoe eto ny tsara eto ny ratsy satria mbola zay no maha olona antsika ary zay zavatra tsy tokony lalaovina ao anatin'ny fahaizana loatra mandangolango voambolana na koa filazana fa jadona fotsiny hoe zao no izy. Mila foana zany an'io fifampiresahana io zay no tena mahazava-dehibe ny asanareo mpanao gazety ao anatiny koa hoe fanomanantsika fifidianana. Mbola ao anatin'izay lohahevitra izay hatrany nisy ny fampiantsoana ho candidat natao anivon'ny CFM nafa nandrafitra ilay charte ny mpitondra tena afaka hiantoka an'izay hoe fifidianana tsy misy crise zay ve raha ny rijo antena rehetra nampiasaina sy ny fampidihana nandritra ny charte iny tompoko. Ny miantoka petraka foana hoe misy mihitsy ny anjara andraikitry ny atao hoe mpitarika ary zay foana ny tenenako hoe samihafa ny atao hoe homme politique na femme politique amin'ny atao hoe homme d'état sy femme d'état. Zay aloha dia any tsirairay ny mamaritra ny tenany ao anatin'izay ary mirary
aminay candidat ena amin'ny telopolo fa rehefa indray mandeha no miditra ao anatin'ny hoe filatsahana ho filoha ao anatin'ny fepetra an'izany hoe fifidianan'izany amiko tsy rariny ianao aoriana anova an'le fepetra ohatrany hoe misy course automobile io formule 1 ianarany dia mipetraka eo hoe zao aby ny lalana tokony ataony sy ny karazana moteur tokony ananany dia milatsaka ianao misoratra anao anaty formule 1 dia aveo ovainao ny règle ny formule 1 everiko fa ao anatin'izay aloha dia efa tokony mametraka ny tsirairay ary malagasy no manana ny safidy ao anatiny mahafantatra ny mety sy ny tsy mety ny zavatra anankiray faharoa koa dia ny hoe fitazomana ny atao hoe asy ny atao hoe sonia misy dikany lehibe ny tenenana an'izay satria tsika dia ny aina olona mandaa ny soniany olona ray aman-dreny mandaa ny soniany dikan'izany ny fanaovana soniany io na hoinina ataoko hoe valeur juridique an'le charte na ho fanasaziana io na ho fanomezam-pahatokisana na ho fifanarahana matotra amin'ny atao hoe fiarahamonim-pirenena isan-karazany sy ny mpanao politika dia miankina amin'ny tsirairay ary ny andraikitr'ilay fiarahamonim-pirenena tena tokony ho hita taratra misimisy kokoa satria tsy ampy ny miteny hoe dia anara-maso zahay fa inona moa zany ny mety ho sazy rehefa tsisy le sazy zay foana ny teto amin'ny fiarahamonina malagasy dia haitsika ny miresaka haitsika ny fampiatsara velatsia haitsika mody miavana fa rehefa tena tonga amin'le tena tokoa tsika dia kobaia-kelika ihany ary zay zavatra eny mahatonga anay mitandrina misy fampiasana voambolana isan-karazany ao raha ny kajikajy no atao mametra-panontaniana ianao anatin'izay raha ohatra kosa ianao andeha mazava sy hoe mahitsy mety misy fitaka ao anatiny anankiray afaka raisiko ohatrany hoe ny fanambarana ny fananana marina tokoa ary efa nanao an'izany ny tenako tamin'ny 2014 déclaration de patrimoine fa zany amiko tsy mila ahely hoe tia ny fananany ihany na dia tia ny fananany ihany vokatry ny ataoko hoe mbola maharefo ny fahatakarana ananan'ny akamaroany malagasy ny fitsipika ohatran'izay fa rehefa ataonao any amin'ny tena tompona ndraikitra zany dia zay le tsara dia any tompona ndraikitra no miteny hoe nanao izy zay le fampahafantarana fa tsy ho tany sainao daholo hoe dia manana sambo efatra izy dia manana soavaly anankitelo zavatra ohatran'izany hitako hoe tsy dia tsara nefa le izy zany lasa nakany amin'izay ohatran'le saika nanaovantsika ihany io an'le hoe bulletin numéro 2 misy fetra ny fampiasana ny zavatra atao ao anatin'ny hoe fampahafantarana tsara ny mampahafantatra fa misy fetrany ary zay zavatra zay tsara toetra foana ao anatin'ny hoe fifampiresahana sy fifampatokisana ny anankiray vaombolana anankiray tena nanisitona ny saiko manokana dia le hoe rehefa lany zahay candidat dia tokony miditra ao anatin'ny hoe fanaovana ny dinika nasionaly momba ny atao hoe fanondrenana na reo fondation tsy haiko moa zany zay tena hevitra zay fa zay mihitsy ilay voambolana mavesatra tsy hita faritra tsy hita antony tsy hita hoe inona zany ny hasina omentsika an'le fifidianana ao anatin'izay midika ve zay fa mamatotra na ho candidat ny fisininy charte iny dia ho an'ny PLD manokana hanao sonia satria amin'ny herinandro toy ny hoe vinavinaina hanaovana sonia an'ilay charte tsisy olana lehibe tsy hanaovanay sonia ary nisy moa mpanao gazety ny teny hoe tsy hanao sonia zahay fa adininy nametraka azy tamin'ny teny frantsay moa no namoany an'le article iny fa za dia nyteny hoe si 3 points de suspension dia le si 3 points de suspension tsy napetrana satria amin'io fotoana io tsika dia atao anatin'ny fandiniana ao anatin'ny fandiniana hoe inona ny tokony ho atsaraina ahoana ny fijerinay anazy inona no atao hoe fandraisana andraikitra marina hitataratra avy amin'iny charte iny misy zavatra sosokevitra moa alefanay anovana an'le izy amin'ny mahasosokevitra azy anjarany rehetra mandanjalanja hoe tokony ampidirinao anatiny sa tsy ary anjaranay avy eo ny mandanjalanja hoe tsy fisian'izay ao ve mety ho lesoka lehibe sa tsy ho anay izy hoe zany ny valeur juridique marina fa tsy anao tokony anisan'ny niarana molavola fa misy fiarahamonim-pirenena nisy mpitsara ihany koa anatiny fa raha azoina le izy dia saika mampiahiahy ny candidat avokoa ny fipetraka n'ilay janteny rehetra na molavolana n'ilay fitsipitondratena na ilay charte anisany anankiray ohatra ny koa teneniko ny hoe mametraka izy hoe rehefa lany eo ianao dia mivonona manampy tosika arabola ny fikambanana rehetra miady amin'ny kolikoly amiko zany tena manahirana be hoe ao anatina charte zany mapetraka satria nidikan'izay zany ohatrany hoe manampy anao mihitsiny kefa namany kolikoly ihany ane zany ary maninona moa no mila fanampiana manokana izy
fa maninona ny sehatra hafa ohatra n'izay tena ahitana ny kolikoly no tsy tena any no tokony hibahana ny toerana fa le sehatra miady amin'ny kolikoly no tsy maintsy hoe ampiakarina ny mampetipety azy. Zavatra ohatran'izany zany mila fandanjalanjana be ao anatiny hoe mety misy fandrika ihany ve no anatiny raha fijery ny PLD azy manokana. Ny fandrika an'izay nanao azy fa rehefa marina ny lalanao iveriko fa tsy olatsaka amin'izany fa ny tiako tenena hoe ny fitiavan-tena ohatra ny mahita fibahanana fitiavan-tena ho an'ny sasany ary nefa ny fifanarahana le izy ary tokony ho an'ny tombontsoa isian'ilay hoe fametrahana mihitsiny ny zavatra tena tiana atao, omeo anarany io zavatra tiana atao io, zavatra tiako atao fanovana fa tsy fandrodanana. Ahoana moa no eritreretako aoriana zavatra hafa ankoatran'izay. Ary zay no hoentiko anaty fifidianana, ny fanovana takin'ny fotsika zay zavatra zay midika zavatra be da be, ny hoe ny ratsy atao dia fongorina ary ny tsara atao amafisina. Zay zany dia fahitana taratra fa misy zavatra mandeha ho azy tsy mila atao anatin'ilay sarita akory ary zay nge ny mahazava-dehibe ny atao hoe pré-campagne sy ny tokony hovizina ao anatin'ny hoe fifidianana sy ny hoe propagande. Ka rehefa fatoranao aorinan'izay hoe atao ihany zany le fifidianana fa ianao avy eo dia tsy maintsy tokony eritreritra n'ity lafina ny zavatra rety dia eo no ataoko anao hoe le voambolana teny frantsay teny malagasy mila faritana zany satria ny refondation eritreretinao mety efa nataoko ary any anaty vinako fa rehefa tonga indray tsika dia hoe samy hafa daholo ireo dia zay le krizy satria hiteraka krizy hoe dia ianao nanao siny kanefa ny ianao tsy manao an'ity na hiteny hoe zany tompony lakaka dia zay tiako anaovana azy nanaovana azy dia eo indray tsika hiteny hoe dia jadony zany tsy jadony zany zavatra zany veriko mihitsy fa mila fieritreretana lalina ny zava-dehibe ao anatin'iny dia tokony isian'ny fifanajana amin'ny samy candidat ny maresy sy ny resy. Ny zava-dehibe ao anatin'ny sarta dia ny isian'ny fifanajana amin'ny eto toerana sy ny vahiny mba tsy izy vahiny amoaka ny valim-pifidianana melohan'ny HCC ka tsy izy candidat andeha hampiasa ny voambolany vahiny itenenana fa izy no efa lany. Zavatra ohatran'izany no tokony ho apetraka fa tsy hijery manokana ny mety mahasosoa ny CFM, ny mety mahasosoa ny transparency, ny mety mahasosoa andry. Zany zavatra zany dia asany ary everiko fa tsy any anaty lalam-pandrena ny reny sehatra reny ka hoe tsy maintsy manana didy anajan'izay ary ny sarta dia mametraka adidy sy andraikitra. Ny adidin'ilay candidat ao anatin'ilay izy efa horopazo mahery, ny adidin'ilay institution ohatran'izay. Misy zavatra eritreretina ao anatin'izay ary zay le ataoko hoe fifanomezan-tanana fandraisana andraikitra ary fitsimbinana mihitsiny ny tsy isian'ny hoe poste électoral crise no tena hibahana ny sosikevitra zay ho arosonay ary tokony hijerevantsika foana hoe hatreto ny rariny, hatreto no afaka atao koa fa tsy manofinofy tsika ao anatina 15 taona maherin'ny fahaleovantena hitovy amina demokrasia efa niainan'izany nandritry ny 700 taona. Tsara napetraka ihany moa izay satria araka ny fomba fijery ankalalana mety hoe hitondra ahiatsiavahana ihany koa ny ao anatiny ny fanaovana soni fa raha fanazavana hoe tsy hanao soni zany ny PLD ao anatin'ilay charte izay novolavolaina iny amin'ny tiarimapitimo no tsy niavana an'izay rehetra zay fa anisan'ny loha hevitra voizinareo ihany koa ny hoe milana fanovana miainga ao anatin'ny fo raha somary azavaintsika kely mahakasika an'izay fomba fijery ny PLD zay midika ve zay hoe ho an'izay olom-pirenena te hanova dia tsy maintsy miainga amin'ny fiakekeloka ohatra na manao hoe miakolpa tsy haiko ina no eto moa tsika mivantana dia gaga aminao hoe zay nandraisanao ny fanazavako teo satria tsy namaly mihitsy aho teo na anao soni zay na tsy fa mesosikevitra zay arodinianay amin'ny andro satria raha omeny anay meloa hoe ity le hosiniavina rapitso dia hitanay zany fa mbola tsy tonga zay azonao ary zay no ataoko hoe mila fandiniana aloha tsy anio zany mamaly anao na anao soni na tsy anao soni ray aloha zay fa hatreto ny zavatra rehetra mahasoa iombonana tsy ametrahanay mihitsy veto hoe zahay dia tsy anao satria tsy avy aminay ny sosikevitra fa mila lanjalanjana koa ny fanaovana soni satria ny tenako tsy mba manaonao soni fa tanontany zay le izy le fanontanianao manaraka hoe azafady miaraka amin'ilay loha hevitra hoe fiovana miaina anatin'ny fo midika zay zay olona hitantana amin'ny firenena ve dia tsy maintsy manao fiekekeloka aloha. Tsika efa nandeha tamina sehatra maro ohatra ny momba ny amnistia misy lalàna ny amnistia rehefa azo izy indray mandeha dia tsy resahana intsony ray aloha zay. Ny faharoa nefa ny mibahana ao anatin'izay dia hoe ny tsy fisian'ny sazy mihitsy ary zay le hoe mahasadasada ny fahamarinana eto amintsika
fa rehefa tonga eo a dia haitsika no misambotra ny tsy mpiaradia amin'ny tena ary ny zay tonga eo koa tsy misy fetrany mihitsy ny fanararaotam-pahefana nataony dia ny fiekenykeloka moa ahoana voalohany a miankina amin'ny enosy ny ambony io ray aloha zay misy olona mantsy teto ny teny hoe efa namela eloka ny vahoaka malagasy zay zavatra zay aloha tena anisan'ny natafitohina manokana mihitsiny satria mahafatsiarovatena ianao izay efa mitondra tena ianao angamba ny tokony manao an'le mea culpa voalohany arak'le tenenao fa tsy ny vahoaka zay nampahantrana nanomboka amina 10 taona 20 taona 30 taona hatramin'izao no mbola isoloanao tena ka asahinao miteny hoe namela ny vahoaka zay anankiray faharoa anankiray lehibe dia ny hoe fisina rafitra mitsara ary io dia ao anatin'ny lalam-pandrenantsika misy ny rafitra mitsara ny mpiasam-panjakana ambony sy ny filoha ary ny fahamarinana ao anatin'izay misy zavatra lanjalanjaina lalina ny atao hoe asana filoha ao anatina rivotra politika ohatr'izao zay no hitenenanay hoe le fanovana eto koa ho anahy mametraka mihitsy an'izay fiarah-miasa amin'ny zao tontolo zao mametraka an'izay zay satria raha ohatra ka misy ary firenena anankiray tsy afa-po tamin'ny fitantanana filoha teo aloha dia iny no entiny hitenenana fa ity filoha ity dia tena farak'izay ratsy sy maloto dia ity farak'izay ratsy sy maloto dia itsika malagasy no sahirana ao anatin'izay satria ny vahiny any ivelany any dia vahiny foana mazava zay teniko zay dikan'izay mila misokatra tsika fa mila mandanjalanja tsara firenena ohatrany ahoana no ametraka an'izay fomba fiara-miasa zay ao anatin'le fanovana ny tenako dia milaza foana fa ny firenena rehetra ao anivon'ny Nations Unies zany hoe io le charte misy ny charte ny Nations Unies zay nisoniavin'ny Madagasikara dia ireo no miara-miasa samy manana ny ataoko hoe souveraineté nationale ny firenena ao anatin'izany ary zay dia tsy hidirantsika zay politika ny tsiry fa itsika dia mametraka fa mila an'izay ary ny tsy fahatakarana an'izany amin'izao rivotra iainana zao fa misy ny géopolitika vaovao nanomboka 2014 zay tsy hitovizana mihitsy ny amin'ny politika tany amin'ny première sy deuxième guerre mondiale ny tsy fahatakarana fa misy ny géostratégique zay hidiran'ny Madagasikara lehibe dia lehibe eo amin'ireo firenena sy vondrom-pirenena maro maneran-tany zay misy ny karazana ady efa mipoitra dia ny tsy fahatakarana an'izay ka ny hoe anidy an'ny Madagasikara indray ary amina firenena ray ohatra zay anao ny jadony sy anao zay apetipety azy dia tena ho lesoka lehibe ary mety avy amin'izany no ahatongavana amin'le hoe diso ty filoha teo aloha ty na diso ty filoha teo aloha ty dia zay velarina lavidavitra kokoa akoatra ny areti-potsika malagasy akoatra ny zavatra ny ainatsika tsika samitsika ny antony hoe ilana n'le mea culpa na tsy mila jerevana tsara so dia miditra amina ady adaladala so dia miditra amina fanafitohina ary misy fitenenan'izay hoe ny zavatra adosonana ny ratra misy tsy azo foazina tsy misy maharatsy ny fanafoazana an'izany amina vanim-potoana fa misy koa fomba ary tena ara-ekonomika andaminana an'izany ary anankiray mahatonga ny vinako tena mifototra amin'ny hoe toe-karena dia fantatro aiko ary fantatro fa azo atao tsara ho ana firenena ohatrantsika ny mampiditra ny atao hoe fampihavanana amin'ny lafiny ara-toe-karena mba hilaminan'ny malagasy sy ametrahana ny malagasy amin'ny sehatra tokony nisy anazy eo anatrehan'izay géopolitika eran-tany efa natsidika ho teo ihany moa le vinam-piarahamonina fandaran'asa samy manambarana moa ny kandida rehetra ina ny tena mampiavaka ny Sara Raviarsoa raha oharina mo kandida asarany raha toka misy ny tetikasa misy fandaran'asa mipetraka avy hatrany ihany koa hoe aiza ny famatsim-bola ahafahana manatanteraka eo satria ny vahoaka malagasy dia efa miandrandra hoe ahoana ny fomba hanatanterahana satria ianao kandida izay maneho hevitra mipetrapetraka avokoa ny lamina rehetra mipetrapetraka ny fandaran'asa rehetra dia ao anatin'izay ihany koa moa ny hoe iza moa ny ao ambadiky ny Sara Raviarsoa voalohany aloha misaotra ny avindrindra isika hoe mba sambany zany ny kandida rehetra sambany hoy aho manana ny atao hoe vina satria dia tsika ny ainan'izany hoe kandida tsy isy vina na vina tsy fantatra zay zany aloha zava-dehibe ny apetraka aorianan'izay koa dia hoe tsy ampy ny vina mety nofinofo ny betsaka ao anatiny ny sasany fa ny amanokana tsy zay
ary zay ny resahako foana ny hoe toe-karena amin'ny maha libéral démocrate anay ny toe-karena sy ny fampandrosonana io tsy hoe mampandroso fotsiny fa tsy maintsy misy fampiovarana le atao hoe progrès misy fampiovarana ilaina na amin'ny sehatry ny hoe fahalalana tokony anana ny atao hoe mpitantana ny gouvernementa rehetra zany na aty amin'ny fanabeazana tokony anana ny vahoaka ahafahany matakatra ahafahany manitsy ary ahafahany mitondra ny anjara birikiny zay zavatra zay no atao hoe fanovana ny zavatra teto amintsika matsiny samy miteny de samy nanao fa le vahoaka tsy natakatra ary le olona tokony nalalany lalàna sady tsy name hasiny an'le lalàna no nanao lalàna tsy mampivelatra maty ny fandrarana malagasy ohatra potika ny fanabeazana very ny atao hoe mahamalagasy atsika zay zavatra zay dia zay le fahantrana ary zay le fanovana tiako hoentina za tsy hoe andeha fotsiny andeha anao lalamby électrification mety feno trano mijalajoalany fa ny ao ambadiky le trano bidonville fa tsy le bidonville anjerena fa le fahantrano le olona ara-tsaina mihitsiny mahatonga azy ao anatin'izay ary zay zavatra zay no takina ary zay zavatra no erahantsika malala fa tsy vitany hoe mahantra Madagasikara fa lasa isika mihitsy ny tsy samy faninana isika mihitsy efa matololo isika mihitsy efa voazanaka ara-tsaina ary zay zavatra zay no ametrahana hoe fanovana ny hoe fiaraha-miasa amin'iza na iza no ambadika dia ny mpiaradia amiko ny ao ambadika ary mivelatra izy io karazana izy io toe-karena rehetra ao anatiny fa apetrako tsara hoe momba ny vahiny dia ny vahiny rehetra ny firenena rehetra membre ny atao hoe Nations Unies misy dikany lehibe ny tenenako an'izay satria misy fifampifehezana ny atao hoe géopolitika eto amin'izao tontolo izao samy malala atsika efa misy firenena manana bomba nucléaire maro manana bomba atomika maro samy mifandraonindreo ary ny ady misy tsy ho ady rano fotsiny tsy ho ady tany fotsiny fa tena ady ara-toe-karena ady resaka varotra dikan'izay isika nefa mila mamokatra sika ho atsika mila mamokatra sika ho an'ny hafa koa zay le hoe fijery zay afaka mbola ataonao ho an'ny hafa de afaka tokony ataonao ho an'ny hafa satria raha ihany ny olombelona rehetra fa kosa mametraka an'le malagasy ao anatin'izay zay efa natao tsinitsinina atao anatin'ny 30 taona mahery ny fandraharana io matoa amin'ny resaka fandraharana io no miteraka arena io ny karama mantsiny tsy mampanakarena ny karama tsy mampanakarena ny karama fa ny fandraharana no miteraka arena ary Madagasikara efa lazaina fa be arena ny arena voalohany ny olona de le manodidina anazy zay no mahatonga anay milatsaka misy zavatra efa fahatakarana fahalalana ary fahasahiana mametraka an'izay anjara toeran'le firenena eo amin'ny osehatra io satria 420 tapitrisa mahery fotsiny tsika kely de kely zany eo anatrehan'ny isan'ny ponina erak'izao tontolo izao ary firenena farak'izay sahiranytsika amin'ny hoe fitantanana ny fandriampahalemana ny fahalalana ny fifaneraserana na fifamoivozana ary tsika de efa sahirana zay zavatra zay no tsy maintsy ametrahana an'le lamina ahafahana mametraka an'le tanora sy le vehivavy de eo koa tsindriko 20 taona mahery le lany maro anisa amin'ny sehatra rehetra io na tany amin'ny fitantanana na tany amin'ny fanaovana lalàna na tany amin'ny fanaovana ny fitsarana na tany amina resaka fandrarana de zao ny efaran'le firenena de zao zany te hiteny atsika hoe zay le fanovana anankiray koa misy anjara-pahana olona zay natao akilabao na zay na fakofe manara-panjaitra ary tsy marina mihitsy nefa satria samy nandeha tany an-tsekoly na ny zazavavy na ny zazalahy fa maninona rehefa tonga ao nasehatra fitantanana sy fandraharana sy fametrahana ny atao hoe zavatra ilainy mihitsy ny amin'ny fiainana andavanandro mpiainany maninona no hodina tsirea zay zavatra zay tsy ahafahan'le olona mitrotra tsy ahafahan'le olona miasa tsy ahafahany mivoatra fa gejainao ao zay koa fanovana miainga tany amin'ny lafiny ara-toe-karena hipaka amin'ny lafiny sosialim-bahoaka betsaka ny olona zay sehitrainy vahoaka malagasy amin'izao fotoan'izao raha matoa filoha fa afaka maka ceinture ny kely fotsiny ianao tafiditra ao anatin'ny fandaranasanao mahateo ihany koa ahoana ny fomba ahafahana tena hoe miady mafy ho an'ireo vahoaka izay tena efa mikekiky amin'izao fotoana izao miandrandra anareo candidat ihany koa amin'izao fotoana izao ny malagasy rehetrarehetra mba ahafahany manokana ny safidiny satria ny safidiny ny vato zay arotsany amin'ny fafitiny vola novambra no antoky ny fiainam-pirenena mandritra ny 5 taona manaraka fezateny indray no valiko an'izay famoronana asa mendrika
maharitra lavalava kokoa zay koa mifamaly amin'ny fanabeazana tokony amaly an'izay sehatry ny asa zay zay a no vahaolana entiko. Iverentsika kely aloha hevitra teo asa mbola misy anampina amina resaka programman'asa teo fa io moa tsy afaka ho velabelana mbola tsy anatin'ny fampielezan-kevitra raha teo ihany koa zay fa ireo karazana teboka lehibe izay mitanteraha sy nahazavain'ny kandidatsika teo izay miverentsika kely aloha hevitra an'le dinidinika toko dia ny hoe fifidiana lavitry ny crise tsisy crise efa misy moa ampahany fanazavan-kevitra ny mety ho antony mety mahatonga an'izay crise zay ny tsy fahatomba ny santsokajiny rehetra fa te am'tany anao ihany koa ny mahakasika ny tsapa-kevitra na ny sondage izay atao izay miteraka resabe ihany koa teo eo hoe mety hiantoka tsy fitoniana ihany koa ve ny fisian'ireny sondage amin'ny alohan'ny fotoana ireny ao anatin'izay ihany koa ny resaka hoe fampielezan-kevitra amin'ny alohan'ny fotoana satria tsika hiezaka hisoka mahatonga raha isika ty loha hevitra ty zany hoe tanjona hoe fifidiana tsy misy crise dia izahantsika voaboasina velabelarina zany ireo mety antony mety hahatonga an'izay crise na poste électorale io na mandritra na amin'ny aloha tahaka zao. Ya tsika malagasy nizarina fomba zay vahiny misy mahatsara an'izay misy maharatsy azy koa na ratsy azy de ty le tena fototra mihitsiny no tsy napetraka raha miresaka ianao sondage fomba na firenena demokratika ny sondage tena ilaina ary fomba zay mahasoa zay ahafahany rehetrarehetra manitsy mba ahafahany raha tena te handresy izy miditra anatin'le hoe fifaninanana aza de tena makasitraka an'izany hoe fifaninanana zany fa ny zavatra mitoetra de ty raha tena nanao sondage tsika de tokony na tena nazava ny atao hoe azo atao sy tsy azo atao anatin'ny pré-campagne ahoana mo no ao anatin'ny gouvernement misy antoko anankitelo zay manana candidat ahoana mo no hoe ity azo atao anaty pré-campagne ity tsy azo atao nefa lazaina fa misy vide juridique ny momba ny pré-campagne raha ohatra ny kanazavy zay zavatra zay de mivoaka fa ekeko ary marina ary mampitombo ny atao hoe sondage fa raha ohatra ka zay tsy napetraka ahoana kosa no anekeko hoe mitondra ny amina fitoniana le sondage ka aza raisina fotsiny amina hoe mahasondage azy na hoe mahafombafomba ny atao hoe fomba fanao satria fividiana ny ty fa raiso mihitsy ny amin'ny zavatra takatry ny vahoaka ampahafantarinao anazy ny zomenao azy sy ny andraikitrao eo anatrehan'izay zay no atao hoe fitsarana ny atao hoe tena fahamarinana ary raha tena marina ny sondage tsy hitako izay naolana azy fa matoa mipetraka ny teboka sy ny baraingo ao anatiny de satria rea fa mihoatra ny atao hoe fampilalaovana anga na hoe fanodikodonana ny saina sady na fanomanana ny saina sady hoe de ity no olany eo akoatran'izay de tena misy mihitsy le hoe fanakorontanana tsinjo ao anatiny satria tsy mipetraka le lalàna fototra hoe zao ny azo atao sy tsy azo atao ka ahoana ny tsaranao ny olona avy eo hoe ianona nanaonao foana de iny izy fahita tokoa fa ireto nanara-dalàna de reto tsy hita mihitsy de ahoana ny tenenanao avy eo fa le nanaonao foana no lasa voalohany ohatra ny ary amin'ny sondage any ange le izy ary ny tena hitsika ohatran'izay ahazavan'le resaka. Manapakarana ny fiarahantsika amin'ity ala ty na tokony fekevitra azo amitiana zay resadresaka ny fanaovana teto izay noresahana teto moa ny hoe ina ny pitsopitsony rehetra izay mety ahatonga ny fifidiana isy crise ny namelabelatra mahakasika an'izay ny fandaranasa ihany koa fanresahanao teo ny fomba fijerin'ny PLD amin'ny ankapobeny dia efa no tsy aivina ihany satria tsy vao zao ianao mandalo eto amin'ny plateau télévision na record maintsika nakatoan'ny fiarahana toko. Zay de manao sosokevitra tsotra aoriana ny valim-pifidianana raha ohatra ka 100% ny tahany tsy mpifidy dikan'izany lany ao anatin'ny 700% atsasak'izay mahery atsasaky ny 700% ny olona flou dia izy moa zany le flou fa tsy mendrika hoe ny programme anasany no entina amehezana sy hitondrana ny firenena satria ambany de ambany le ta ary am'izay zay de nyzao de efa miantso ny candidat rehetrarehetra sy ny malagasy fa raha zay toe-javatra miseho dia tsy ny programan'le candidat lany eo no tokony hitondrana ny tany sy ny firenena na isy ho mpanohatra na tsisy ho mpanohatra fa tokony misy ny atao hoe tambatra programme zay miankina amin'izay salanisa azon'ny candidat tsirairay sy ny tena faharoa ve zay mety hipetraka
tsy amin'ny fidiana faharoa fa aorinany valin'ny fifidianana mihitsy mba hisian'le fitoniana sahady aty amboalohany fa raha ohatra ny ianao lany amina hoe 18% na 20% dia ny faharoa lany amin'ny 9% tsy azoko veroka mihitsy hoe afeny filaminana ianao na ho politika inona tsara teneninao amin'izao rivotra politika sy ny fidirany hoe malagasy amin'ny malagasy sy ny toeran'ny Madagasikara aorianany 2024 zay no afatra ary everiko tokony andinika sosokevitra sy androso sosokevitra ohatran'izany sika mba hisian'ny fitoniana fa ny afatra dia tsotra zo no mifidy ary efa tsy ampiasaina ny zo dia mijanona any anaty boky dia aleotsika mifidy amina vanim-potoana ohatran'izao. Dia ankasitrana tompony anao nanaiky ny vahiny teto amin'ny fandarana manokana sady mametraka veloma anao. Ya, dia mirary ny fiadanana amintsika rehetra. Ya, dia tsy vinantrany eto am-panarahana fagnamatoa Sara Arabeaksoa natotony antoko PLD larana fahasivy no ny vahiny teto amin'ny fandarana manokana ny televiziona Record. Ianao ny tena isaona sy ankasitrana izay nanahaka an'izany fandarana izany hatramin'ny farany mandrapiresaka mandrapitafa tompoko.